Ny momba ireo agent d'exploitation des postes 1770 navita fiofanana navoaka tamin'ny fomba ofisialy kosa no rahantsika manaraka. Omena tombo ny tanora ny fandraisana piasa eo anivon'ny ministeran'ny poste sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana haitao arakajy mirindra. Agent d'exploitation 770 nanao fiofanana tao amin'ny NTP na Institut National de Télécommunication et des Postes nandritra ny roa taona indray no hitondra ny traikefany. Fantatritsika fa ny fitondram-panjakana tsy mitsahatra manao ny asa rehetra mba hampandrosoana nyity firenena ity. Ary zany dia isa sokajiny. Koa ny ato amin'ny poste malagasy manokana namoaka ny reto andiany mendrika BEPC ny diplôme nitadiavina tamin'ny concours dia utafiditra mpiasa-panjakana eo amin'ny 9 taona ny salany taonany zareo. Ny tanora zany dia manana sehatra lehibe hampandrosoana ny firenena ka atomboka zany amin'ny recrutement ato anatin'ny poste. Nanomboka amin'izao fitondrana tariny filoham-pirenena Rajaonary Mampianina zao azoko lazaina fa manomboka miarondoha ny poste malagasy ary manaraka ny fivoarany teknôlôjia vaovao. Ny poste malagasy no orinasa mpanjakana tsy nahitana an'izany grève zany. Ny poste malagasy no orinasa tsy ahitana an'izany hoe volan'ny olona very. Notolorana ny maro-pahaizana izy 770 mianadahy ary haparitaka eny amin'ny poste manerana ny nosy. Tsy mitsahatra mikaroka paikady hampivoarana ny poste sy hampanarahana toetrandro ity orinasa-panjakana ity ny ministeran'ny poste sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana ny haitao arakajy mirindra.